Eo amin'ny lafin'ny fampianarana indray dia tsy diso anjara amin'ny fanabeazana tsara kalitao ireo ankizy eo amin'ny fokontany Ambaralamba Avaratra, commune Rivomamy faharoa, distrikta Rivomamy, nanolotra trano sekoly vaovao manaraka ny fenitrin'ny fanabeazam-pirenena ny trano sekoly fanabeazana fototra ao an-toerana, ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund. Andeha ho arahantsika avy hatrany ny andinindiny. Trano sekoly vaovao ahitana efitra efatra ka preskolera ny iray, efa misy fanaka sy trano fidiovana amin'ny efitra telo, miampy fitaovana sy kojakojam-pianarana isan-karazany ho an'ny klasy rehetra sy ho an'ny preskolera izay amin'ny totaly 200 eo ankehitriny. Izany no natolotry ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund ho an'ny sekoly fanabeazana fototra Ambaralamba Avaratra, commune Rivomamy faharoa, distrikta Rivomamy. Ny mpiara-miombon'antoka amin'ny MDF Atsimo Foundation sy ny fianakaviana anglisy iray Makarty no namatsy vola ny fototra fitrasa sy ny fidianan'ireo kojakojam-pianaran'ireo. Nareo fankasitrahana izao fanomezana vokatry ny fiaramiasa 3P izao avokoa moa, nareo ray aman-drenin'ny mpianatra, nareo manam-pahefana tonga ny tokana izany teny amin'ny toerana. Efa 100 ny raha kelikely eo ny fototra fitrasa sekoly ankoatra ny famatsian-drano sy resaka ara-pahasalamana izay ataon'ny MDF eto amin'ity Madagasikara ity, ary asongadina manokana fa ho an'ny faritra Itasy anisan'ny betsaka indrindra ny fotodrafitrasa izay ataon'ny MDF miaraka amin'ireo mpiara-miombon'antoka tiaka amin'ny rivodrevitra kosa izany. Na maolana goavana ho an'ny mpianatra ity sekoly vaovao ity, raha voaterina alao ditongotra 9 km isan'andro izy ireo teo aloha, ny azo ny sekoly Ambaralamba Atsimo izay akaiky azy ireo indrindra, ka rehefa vanim-potoana ny orana dia tsy nianatra mihitsy noho ny fiakaran-drano. Marotena satria zanako izany ary nampianatra hatramin'izay dia teny amin'ny EPP ampita ambony alefa Ambaralamba tsy hifida zany nampianatra izay, dia raha tonga tany rano dia lasa mitsena mpianatra dia manatitra mpianatra amin'ny andro faharatra amin'izao fotoana izao nefa ny efa eto akaiky eto ambodirindrina dia fizahoazany tenako efa tsy mampianatra tsony, efa tsy manana didy ninninona tsony rehefany mandray andraiky sy mandray adidy a fainana zavatra zay manana rehetrarehetra tokony ho ataony tenako manatanterahako mivahitaranaka faramandimby a no mapaika ny korana koa tena misaotra anareo ray aman-dreny izay tonga manaty maso sy manatanteraka ny zavatra misy miatra maso ny zavatra zay ataonay. Notokanana ny sabotsy 10 Septambra 2020 ny fototra fitrasa ka tonga nanome voninahitra izany ny solotena ny talezeneraly ny MDF.